Miarahaba antsika rehetra e. Ialana tsiny ny fihemorana amin'ny live izay nampanantenaina hoe amin'ny 12 dia nahemotra 40 dia mbola tsy tratra ihany. Ny contexte aty hitanareo angamba ny vigilance orange aty aminay, alerte orange amin'ny tempête de neige dia ny déplacement rehetrarehetra zany manahirana be amin'izao aty, dia mafotaka ny fitsenana mpianatra, misy ny sasany tsy afaka mandeha bus dia nalaina any am-pianarana, dikan'izay a zay nahataraiky antsika ka dia tsy hoe sanatria manao tsinontsinona anareo mpanaraka ny pejy fa priorité aloha ny vie de famille zay vao ny eto amin'ny pejy. Tsy midika akory zany hoe tsy important nareo fa mba misy ny ordre de priorité. Bon, zay ny fialantsiny a fa nanao an'ity live, hanao an'ity live spécial aty aho. Eto aho zany dia mandray roa ny live izay ho ataoko eto a, sady fanokafa-tsaina sy fanokafana eritreritra ho antsika vahoaka malagasy izay lazaiko tamin'ny maraina ilay hoe majorité silencieuse. Za zany eto dia miantso, tonga dia miantso fiantsoana no alefako aloha, alohan'ny hanazavako ny antony nanaovako an'ity live ity. Miantso antsika tompon'ny fahefana rehetra aho. Ny tompon'ny fahefana tsy fanjakana fa isika majorité silencieuse anefany, izany hoe ianareo manam-pahaizana aty ampitan-dranomasina, miasa any amin'ny Banque mondiale, miasa any amin'ny ONU, miasa any amin'ny sehatra iraisam-pirenena ilay tsy mahazo miteny satria nareo tratran'ny atao hoe droit de réserve, ce qui est normal amin'ny lalàna ny organisme international, kanefa misy rà malagasy mikoriana ao anatinareo, ho anareo no hanaovako ity live ity androany. Za zany eto tena spécifique tsara zany hoe chirurgical ity live ity. Mitodika ho anareo malagasy tratran'ny atao hoe droit de réserve. Diaspora, tsy ny diaspora rehetra fa ianareo malagasy manana poste clé amin'ny organisme international, miasa amin'ny ambassade, miasa amin'ny fikambanana iraisam-pirenena, miasa amin'ny tafika any ivelany nefa malagasy, na ianareo malagasy be bokotra miasa amin'ny tafika eto Madagasikara, satria resaka souveraineté nationale no zavatra ho resahako eto, ary eto no ampisehoanay aminareo fa zahay tsy mitovy amin'ny parti politique rehetra mandany andro juste pour avoir une poste, fa zay eto dia mana sacerdoce amina souveraineté. Mahasarotiny ny anay gardien de la révolution loatra ity souveraineté nationale ity. Sujet tsy resahan'ny antoko politique ao Madagascar ity fa ny resahan'ny antoko politique ao Madagascar dia hoe fiaraha-mitantana e, gouvernement e, assemblée nationale e, zay miresaka an'izany ihany koa fa ity no tena priorité ho anay. Ka dia ny antso alefako mialoha ho anareo zany no angatahako fiaraha-miasa. Ampio aho, tena ataoko hoe izaho aloha, ampio aho hiaro an'ity tanindrazantsika ity fa tena c'est le moment ou jamais mila anareo Madagasikara. Tsy mahazo miteny ianareo, fantatro izany. Tsy mahazo manao réaction ianareo eto amin'ny Facebook, fantatro izany. Fa manana marge de manoeuvre ianareo, manana information ianareo, manana données ianareo. Ity aho ampiasao. Ity aho mpanomponareo. Ity aho manaiky hitondra ny teninareo. Tsy hoe teninareo fa hampita ny hafatra, hamohazana ny sain'ny Malagasy ny amin'ny atao hoe souveraineté nationale. Izay ny fanokafam-bavony. Hiditra amin'ny plat d'entrée amin'izay tsika. Nanonofy ratsy aho alina. Lozanareo inona koa izany atao pasitera izany? Inona mahatonga miteny hoe nanonofy ratsy aho tamin'ny alina? Dia manao parodie an'i Martin Luther King, hozy Martin Luther King hoe I have a dream. Izany hoe nanonofy aho. Izany indray tsy miteny hoe nanonofy aho fa j'ai fait un cauchemar, nanonofy ratsy aho. Matetika moa ny olona manofy ratsy an, après ny fahitana ohatra hoe mijery télé izy, mijery film izy, miresaka tantara mpamosavy na resaka zavatra horreur dia ny alin'iny an manofy ratsy. Dikan'izay matoa nanonofy ratsy dia nisy zavatra nihaodihaody ao anatin'ny lohako noho ny zavatra hitan'ny masoko sy ren'ny sofiko avy aminareo justement une partie anareo ilay lazaiko teto fa mbola hanao antso amin'ny hafa rehetra. Inona ny zavatra tsikaritrareo amin'izao fotoana izao Madagasikara amin'ny fifandraisana iraisam-pirenena? Inona ny zavatra tsikaritrareo eto Madagasikara amin'ny fifandraisana iraisam-pirenena? Tena. Anaovan'olona valse va et vient Madagascar amin'izao fotoana izao. Nanomboka tamin'ny nanesorana an'i Andry Rajoelina, misy miteny mihitsy ara moa mpanao Facebook eto hoe nobataina taty Madagasikara, ta Madagasikara i Rajoelina, izany hoe nisy force extérieure izany niditra. Peu importe izay fanazavana hoe aa ka satria izao ka satria démocratie, tsy miraharaha an'izany aho fa matoa nanana fahefana niditra nobataina teto dia nisy fidiran'ny olona ivelany teto Madagasikara. Nanomboka teo a, araho tsara le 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 film. Dia avy eo nanomboka teo koa ny fivoahana tany Dubaï izay lazaina fa hoe voyage stratégique. Tamin'izay fotoana izay nisy resaka hoe nihaona tamin'olona anankiray atao hoe Eric Prince izy iny. Tsy voyage officiel fa avy eo lazaina hoe officiel nefany misy ihany moa ny officieuse sy ny officiel, n'est-ce pas? Ok. Tohizantsika ny film, tsika tsy manao commentaire fa mamerina ny zavatra misy. Nanao fanambarana Monsieur Siteny Randrianasoloniaiko nanamarina, ataoko hoe nanamarina, ny antony nampidira, nidiran'ny force russe tao Madagasikara. Satria tsy azo afenina intsony ilay roplanina fa tazana. Dia nisy resaka nandeha, ataoko hoe resaka nandeha satria izaho tsy nanatri-maso, mba tsy lazaina hoe izaho mamorona, nisy resaka nandeha hoe nisy fitaovam-piadiana niditra tao Madagasikara. Ary nisy miaramila avy any ivelany niditra tao Madagasikara. Samy nare daholo ngamba antsika, je vous, je ne vous révèle rien. Fa tsy any ny important. Tohizantsika ny ny vaovao. Tonga koa ny délégation amerikana amin'izao fotoana izao ao Madagasikara. Jereo tsara le valse. Le le valse aty le danse. Tonga ny frantsay, tonga ny russe, tonga ny amerikana. Hatreto an, c'est normal. Ok? Dia nanomboka teo amin'izay le nofy ratsiko. Le nofy ratsiko dia zao hoe fa inona no mampikorapaka an'ireto firenena tandrefana sy tatsinanana mankaty Madagasikara? Amin'izao fotoana izao. Tsy hoe hatramin'izay, mety hiteny aho fa hatramin'izay anie nisy fifandraisana. Tsy any, aza noyer-na les poissons satria misy spécialiste an'izany mantsy ireo miseho azy ho intellectuel ao Madagasikara sy aty ivelany ka hi-brouiller resaka lalàna diplomatique. Tsy any ny resaka fa ny any, ny ahy zany an, le synchronicité ny fotoana no manaitra ahy. Inona ny zava-misy ao Madagasikara amin'izao fotoana izao? Ny zava-misy ao Madagasikara dia satria tsika ao anatina période de flottement. Izany hoe sady tsy république tsika ary tsy mbola tena transition fa nisy niteny aza ny ao amin'ny fitondrana hoe mbola ho any amin'ny tetezamita tsika. Zay le teny nampitondrana anazy a, mbola ho any amin'ny tetezamita tsika dia zay vao ho any amin'ny république manaraka. Zany hoe misy vide diplomatique zany Madagascar amin'izao fotoana izao. Ary aza adino fa ny vide diplomatique c'est du pain béni ho an'ny force extérieure. Tsy mazava ny ligne diplomatique fa hoe atao mody hoe tous azimuts, non aligné, tsy haiko, hoe miara-miasa amin'olona rehetra tsika. Zay zany no langage diplomatique. Fa dans la réalité misy vide diplomatique tsika. Satria anaty période sady tsy transitoire no tsy république fa refondation, c'est quoi? On sait pas. Noho izany, rehefa ao anatin'io dia mihazakazaka ny force extérieure. Izay ny iray. Faharoa manarakaraka an'izay, tsika aza variana fotsiny amin'ilay resaka hoe volamena, nisy nanondrana volamena, ny harem-pirenena, ny pétrole, ny gaz. Ity misy enjeu anankiray international izay tsara ho fantatsika, lazain'ny mpanao gazety izay nakako ity source ity. Hoe sahirana ny firenena tandrefana amin'izao fotoana izao noho ny resaka migration, immigration pardon. Azonareo ny immigration izany hoe ilay mpitsoa-ponenana manerana an'izao tontolo izao mila aparitaka. Mila aparitaka ny mpitsoa-ponenana eran'izao tontolo izao ka ny mampatahotra ahy, za tsy miteny hoe efa zay fa ny nofy ratsiko no zaraiko mialoha ary tonga dia tiako hipaka any aminao mon colonel sy ianao nareo amin'ny fitondrana. Ny mampanofy ratsy ahy dia izao hoe rehefa ao anaty vide diplomatique ohatr'izao Madagascar, mbola tsy ao anaty transition nefa mbola tsy ao anaty république fa hoe refondation, refondation zany tsy fantatra hoe comment qualifier ça fa zavatra vao noforonina, izany hoe anatina flou tanteraka. Dia sao lahy tandremo ny rokorokin'ireo firenena tandrefana ireo hanariany zareo ny fakony Madagasikara. Satria fanaony zareo tsara mihitsy hoe tsy lazaina officiel fa officieusement any ambadika fa mody hoe rehefa tonga aty amintsika ireo firenena tandrefana ireo dia hoe ahoana moa filazana izany hoe misy fiaraha-miasa diplomatique, relation bilatérale, dia ny zavatra officiel no ampahafantarina antsika fa fanao zareo amin'ny tany maro aty Afrika sy any amin'ny tany hafa ny hoe ohatrinona no omena anareo na inona no tadiavinareo fa ekeo ny andraisana immigré any aminareo. Izany hoe ilay mpitsoa-ponenana, ilay hitanareo ilay tsy hitany izay asiany azy nefa izy any aminazy izany dia mila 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 liquider-na ireny immigré ireny. Ka sao lahy, za tsy miteny hoe efa zay a, mety efa zay a, fa mety ho nanofy ratsy aza, sao lahy ka lasa ariana aty Madagasikara ireo vahiny tsy ilain-zareo immigré satria zareo amin'izao fotoana izao a mila manary dia sao atao proposition ho an'i Madagasikara zavatra izany. Ny antony dia satria eto amintsika, eto aho izany dia manana loatra amin'izay, eto amintsika dia mbola tsy mazava ny resaka droit d'asile. Mba mangataka izay ho anareo solombavambahoakan'i Madagasikara sy anareo mpahay lalàna rehetrarehetra, manahoana mba hampafantaro anay vahoaka malagasy ny amin'ny droit d'asile eto Madagasikara. Satria mantsy ny zavatra tsikaritray vahoaka rehefa miditra eo Ivato, za zao rehefa manao vakansy any Madagasikara dia baranahany ny fidirana ao Madagasikara, il suffit mandoa droit, taxe, visa eo Ivato izay raha tsy diso aho dia vita. Tsy ohatrantsika makaty ivelany manao taratasy be dia be ary mbola tsy fantatra na ok na tsy ok. Manahoana ny resaka droit d'asile any Madagasikara? Mba te hanana valinteny amin'izay zavatra izay aho. Ray izay. Ahoana, aza adino fa rehefa nifoanana Guantanamo sy ny ireo toerana fametrahana ireo olona tsy tian-dry zareo, nefa ireo olona ireny mety manana problema amina resaka judiciaire sy resaka afera tsy milamina, hitanareo ireny afera terroriste ireny, tsy ilain-dry zareo dia ariany. Ka sanatria sao dia tsika no ataon'zareo fanariam-pako hanariana an'ireny danger na international ireny. Hilaza zavatra aminareo anankiray aho. Tsy tokony ho teneniko ity zavatra ity fa ho teneniko ihany. Efa nisy olona nanatona ahy teto Belgique, Tsy hiteny hoe iza ilay olona ary avy aiza, nangataka renseignement tamiko hoe afaka miara-miasa ve tsika sy ianao fa misy ahiahy ho an'i Madagasikara aorianao projet ho lasa foyer afahana manomana ny olona ho amin'ny terrorisme international. Vazaha teto Europe no nanatona ahy. Tsy fantatro io olona io ni d'Adam et Eve. Ao ve? Dikan'izay zany an, sao lahy hisy hanararaotra izao korontana politika ao amintsika izao, flou, vide diplomatique, Dia tsika koa moa mahantra, aozy monsieur le ministre, premier ministre Hery Tsalama, mahantra tsika, ça veut tout dire hein, on a besoin de pécule, on a besoin d'argent pour payer les 310 000 ariary chaque fonctionnaire, on a besoin de pécule pour payer la haute cour constitutionnelle, n'est-ce pas? Tsy maintsy vokisana daholo ireo. Aiza ny vola? Humm. Nefa hozy tsika hoe tsy manambola Madagascar. Donc, on est en danger dans le sens hoe tandremo ny fakam-panahy. Manam-panahy no resahako eto, olon-kendry ianareo, olo-mivavaka ianareo. Zay moa no amidinareo aminay. Olon'Andriamanitra ianareo. Tandremo ny varotra ny tanindrazana. Tandremo ny varotra ny tanindrazana en échange des pécules pour les fonctionnaires, en échange des pécules. Pour la haute cour constitutionnelle corrompue depuis toujours. Désolé amin'ny HCC. Ka sao dia ny fakofakon'olona avy any andafy any no tambiny ho an'ilay vahoaka malagasy. Ireny mpanapoakapoaka bombe ireny io ho atsipin'ny olona aty io lesy mba raiso any ireny fa tsy tianay any Etats-Unis, tsy tianay any Russie, tsy tianay any Frantsa, io mba raiso any. Dia inona no ilainareo? Amboarina jirama, amboarina ny rano, amboarina ny lalana. Sao alaim-panahy, aleo rangahy ty izay miaritra délestage toy izay izay mandray an'ireny olona ireny a. Ny ahy dia lazaiko izay, afaka mitora-bato any nareo. Je préfère miaritra délestage toy izay hiara-monina amin'ny terroriste eto amin'ny eo amin'ny fireneko. Hamono ny taranaka malagasy. Mba manana ny fierté ihany ny malagasy, mahantra mais on est pauvre mais on est fier d'etre malgache. Fa tsy hoe ah ka zay mila jirama, ah ka zay mila rano, ka zay mila fahanana ny fonctionnaire, ka zay mila omena vola ny HCC dia handefitra amin'izay ianareo, tandremo, enga anie hoa, aleo aloha za aloha mbola le nofy ratsiko aloha zaraiko dia tsy maninona Rehefa tsy misy izy arahaba soa arahaba tsara fa lazaiko ihany le nofy ratsy. Fa za mantsy indraindray rehefa manofy ratsy zay an dia indraindray tady ho tavo tata ohatran'ny mampatahotra ahy le izy fa ohatran'ny tanteraka avy eo. Ka ny ahy alefako mialoha mba tsy hananany ratsy. Le droit d'asile hamafiso ry solombavambahoakan'i Madagasikara. Fa tsy laozanareo miady hoe iza no esorina, iza no ampidirina, iza no tendrena, iza no atao PS, iza no atao PM, iza no. Il y a un problème plus dramatique que vos chaises, désolé. Arrêtez d'etre égoïste. Regardez la nation. Jereo ny firenena. Tandindomin-doza ny vahoaka malagasy sy ny zanaka malagasy. Ajanony ny fitiavan-tsezanareo io aloha. Il y a priorité des priorités fa ataon'olona valsa ohatr'izao Madagascar, avoaka sy miditra le Madagascar. Tsy hitako intsony le souveraineté le firenena. Avoay ahoana ny droit d'asile? Hamafiso dieny izao. Ahoana ny resaka ny le resaka le secteur le hoe le le vide diplomatique fa tsy atao fotsiny hoe miara-miasa amin'ny firenena rehetra tsika. Aa misy firenena tsy azo iaraha-miasa mihitsy ka. Miala tsiny aho. Misy tsy azo iaraha-miasa mihitsy. Satria fantatra ny tambiny. Ekena hoe tsisy hanome anao gratuit fa mba lanjalanjao ihany ny mandeha amin'izay ny éthique de responsabilité et éthique de conviction. Éthique de responsabilité et éthique de conviction. Fantatra tsara fa tsy maintsy misy zavatra tambiny io ary zany tsy maintsy manaiky an'izany tsika malagasy a! Aza manofy nareo, tsy misy mpitondra parfait zany, eto ndray tsy hoe manao avocat gaga ndray zany ary toa manao avocat ny mpitondra ndray pasteur, non je suis réaliste, je suis pragmatique, j'ai les pieds sur terre, je sais comment le monde fonctionne, il y a jamais de cadeau, par contre la moindre le moindre mal no tadiavinay malagasy, inona ny moindre mal? Sécurité nationale aloha. Sécurité nationale mbola ambony. Ka tsy izao fakofakon'olona rehetra rehetra avy any ivelany izao no ampidirina eto Madagasikara. Ho tambin'ny hanomezana vola be ho antsika. Tandremo a! Fa raha sanatria ka misy izany zavatra izany, raha sanatria ka hisy izany ka hisy porofo, za zao mihitsy nitarika ny vahoaka malagasy hikomy. Ataoko mazava be izany resaka izany. Za zao mihitsy nitarika ny vahoaka malagasy hikomy. Mare tsara, za zao mihitsy nitarika ny vahoaka malagasy hikomy. Raha sanatria ka hisy zany any aoriana, n'iza n'iza mpitondra ao Madagasikara. C'est pas une menace, c'est une promesse que je donne. Une promesse. Enga anie mba hanofy ratsy fotsiny aza nareo, nofy ririnina nanao pasitera. Irariako mihitsy koa nofy ririnina. Fa aza hisy anie zany rahampitso. Ka hisy mpanao gazety, Mediapart na investigation namoaka zavatra hoe nisy ny olona niditra teto Madagasikara zao sy zao tambiny zao. Tena miala tsiny aho an. Tena miala tsiny aho an. Je serai l'espion de Dieu, Dietrich Bonhoeffer. Hirotsaka an-tsehatra aho hoe non, tsy vonoina ny vahoaka malagasy. Tsy amidy ny fireneko. Teniko izay et je l'assume parfaitement. Ato an-tranon'Andriamanitra aho no miresaka io, ato am-piangonana io. Sao dia heverinareo fa hoe manao buzz. Ato am-piangonana aho no miteny. Donc je parle en tant que. pasteur et en tant que moi même. Enga anie hoa tsy hisy izay. Ny amisavisana ny ratsy ny avian'ny soa. Tohizako ilay izy. Euh, mahatonga ny tena an'izany mantsy dia izao. Efa nisy Raha tadidinareo ary izay nijery ny site taloha naka sary olona, miala tsiny aho an, tsy hoe sanatria raciste sao misy hamadika ny propos-ko indray, tavaratra, hainareo izany tavaratra izany aminay aty Europe aty an, avy any amin'ny faritry ny zalahy Maghreb iny an, tsy fantatra tonga an-tsokosoko tao Madagascar efa ela be, tsy tadidiko tamin'ny fitondran'i Rajoelina izy izay sa fitondran'i iza tany aloha tany an, dia nisy namoaka naka sary hoe fa izy ireto ary avy aiza? Dia nameno niditra tany amin'ny, tsy tao Ivato no niditra izy izay raha tsy diso aho fa tany raha tsy diso aho, tsy tadidiko ilay toerana e, mba tsy hiteniteny foana. Dia tamin'izay fotoana izay efa nisy nametra-panontaniana mpanao gazety hoe fa izy ireo, avy aiza ireo ary hanao inona eto ireo? Tsisy valin-teny hatreto. Donc zavatra efa fanaon'ny olona io. Fa inona ilay tambiny? Ny situation locale koa dia misy vide juridique eo Madagascar. Ahoana ny législation malagasy ry député miseho anareo mahay ny amin'ny atao hoe accueil des refugiés? Inona ny lalàna législatif sy juridique ny amin'ny accueil des refugiés? Iza? Ahoana io? On a droit de réponse. J'interpelle l'Assemblée nationale mba avoahy ny lalàna ary manaona ny mise en application an'io resaka vide juridique ny amin'ny accueil des réfugiés. Efa zany mantsy zao ny rivotra mitsoka. Géopolitique ity rahalahy. Tsika tsy afaka miala amin'ny contexte mondial. Sao nareo variana amin'ny combat de bas étage ao Facebook, ty ty ny tena combat ty, combat ngeda be ty zavatra resahako anareo ty, satria iankinan'ny souveraineté ny firenentsika, et qui dit souveraineté, sécurité. Oui, Itsiory, misaotra anao nanome an'ilay filazana. Ahoana le vide juridique? Ahoana ny législation amin'izany zavatra izany? Mila an'izany izahay. Izao mantsy, mpanao gazety atao hoe NP ao amin'ny Z-Info 974 niteny hoe Madagasikara amin'izao situation izao dia point d'appui stratégique aty amin'ny Ocean Indien amin'izao fotoana izao. Point d'appui stratégique ny firenen-dehibe aty amin'ny zone de l'Ocean Indien. Satria nahoana? Ny contexte mondial amin'izao fotoana izao dia ny hoe ny route commerciale classique et traditionnelle retraretra dia fragilisée noho ny guerre any Ukraine sy ny tension misy any Méditerranée. Dikan'izay zany an, tsy maintsy rejouer daholo ny carte. Donc aty amintsika hatramin'izao tena tsy misy lalàna mazava hozy izy ny responsable amin'ny namanay ao amin'ny diplomatie maritime. Ka io responsable diplomatie maritime io hoe misy flou amin'io diplomatie maritime aty Madagasikara io. Dikan'izay zany an, occasion tsara mihitsy ho an-dry zareo io hoe ahoana ny point de d'appui amin'ny zone stratégique Madagasikara sy ny zone de l'Océan Indien. Ary en cas de perturbation, hozy izy ny journaliste ity, amin'ny canal de Suez, en cas de pertubation amin'ny canal de Suède dia tsy maintsy mi-contourner aty amin'ny faritra misy antsika aty an, ao amin'ny Cap de Bonne Espérance dia mi-transiter ao amin'ny Canal de Mozambique ny navire rehetra rehetra. En cas de, satria ny olona mantsy rehefa mi-gérer dia gérer c'est prévoyer. Donc en cas de perturbation ny Canal de Suez, satria tsy fantatsika ny évolution ny conflit mondial, dia alternative isika. Alternative Madagascar. Ka izay no ho zaraiko eto. Je ne demande qu'à avoir tort satria tsisy maniry an'izany. Kanefa ny ahiahy tsy havanana, ny hanongotsongoana ny maty tsy handevenana ny velona, dia izay no mahatonga ahy miteny eto anatrehanareo izao. Fantatro fa tsy hafinaritra anareo mpilelaka rehetra ity zavatra teneniko ity, za tsy mitady bravo an! Fa za matahotra an'le rangaha ao ambony ao hoe zarao izay zavatra mampanahy anao. Rôle-ko zany. Ary on s'attend déjà à recevoir les foudres. Satria ty mantsy an, tsy kilalaon-jaza fa ty. Zao no lazaiko anareo an, amin'izao situation iainan'i Madagascar zao an, tena miteny ny vola. Hitanareo tsara angamba ireny scandale mivoaka amin'ny Facebook amin'izao ireny. Diso fanantenana daholo tsika. Diso fanantenana daholo tsika ny amin'ny olona sasatsasa izay neritreretina hoe hiady ho amin'ny fahamarinana. Satria miteny ny vola. Miteny ny vola. Ka tsy azo sous-estimer-na io. Noho izany, hamarana ny live-ko aho, miantso aho izany ny Malagasy izay manana poste clé rehetra rehetra amin'ity resaka diplomatie internationale ity, amin'ny sehatry ny tafika, amin'ny sehatry ny organisme international nefa nareo manana droit de réserve tsy mahazo miteny, Ity ny mpanomponareo a! Azonareo atao ny contacter ahy raha sanatria ka misy vaovao ratsy ho an'ny firenentsika. Tena diso eo anatrehan'ny tantara ianareo ary diso eo anatrehan'Andriamanitra ianareo raha manao rétention d'information. Tena averiko indray, Raha matahotra nareo le hoe ah ka zay manana ny asanay, zay zao, zay zao, zay tsy mahazo miteny fa sao de voaroaka, sao de zao, sao de ty, sao de ery, oui je comprends parfaitement ary za tsy adala, zay mahatonga ahy miteny hoe je suis là, je suis prêt à relayer les informations par contre avec des preuves et des données manuscrites fa tsika tsy manao resaka podrefitra fotsiny. Misaotra tompoko a! Dia mazotoa daholo, miala tsiny nanelingelina andro atoandro toandro sy nampiandry anareo teto elaela fa noho ny toetr'andro dia voatery aho tsy maintsy nampihemotra kely. Mankasitraka tompoko, masina ny tanindrazana, gardien de la révolution.